Est-ce que nareo maregny za tsara? Fa za misy koragna très important tiako partagenareo amin'ny mpanakanto. Voilà, amin'ny mpanakanto jiaby zegny tiako andifasagna message-nakahy ty. Le son ok, ya, merci tsiketraka e, merci, bonjour. Izy io baka antegna ty à la campagne e, mialatsiny fa réseau zegny misapisapy, de téléphone-nakahy mbelambelako marikitry la fenêtre igny zegny tegna hitanareo za zay avy nareo mahita l'évier de cuisine là, voilà. Mais atsika ty niany fankareny eto fô tsika ty niany. Miasanako ty adoso fa ianareo kirinkirin'ny gilet-nakahy ty. Voilà. Atsika hikoragna. Partagenareo volaniko live-nakahy ty mandeha amin'ny ry mpanakanto jiaby, ireo mpihira zegny, artiste jiaby à Madagasikara. Voilà, tsy magnavaka indrindra za aminany zegny. Tegna hoe afitra mety alainareo zegny, tsisy heloko. Très propre io, tsy afoizako anao. Ah oui, faut toujours être propre hein, ma chérie. C'est toujours, faut toujours être propre dans la vie, faut toujours anao mikopoko egninao et tout, c'est important hein. Ke za zegny mangataka aminareo mipartage live tsika ty au maximum, fa live naka andeha amin'ny mpanakanto, olo mpihira jiaby à Madagasikara. Voilà, boka amin'ny mamana six enfants mayala gasy ty afitra ty. Za zegny déjà alohany za andefa hafitra io zegny amin'ny mpanakanto jiaby, za akendriky zegny angala koragna nataony artiste tsika sy maiveny. Azafady aminao ranada sy maiveny, tsara iranao ary za ty olo tegna nagnisany mankafy iranao. Fa misy vidéo nataonao ranada tsy aminazy. Ino ny tianao? Ny manokatra sa ny mamody amy la boutique ny shopping ity? Fôtony zegny vidéonao zegny anao mety mahita izy tsara. Za hitanareo io tsara hoe nandeha mitady buzz. Za tsy mitady like amy réseaux sociaux ty, azafady aminareo, fa igny zegny aminakahy. Za hitanareo page nakahy ty page personnel, tsy personnage public, mbola maro folo mpagnaraka za. Page nakahy ty page personnel nakahy izy ty, page privé nakahy, mbola misy 21 000 followers magnaraka fo. Izy ty za tsy personnage public, za tsy artiste, za tsy fo aminakahy, za tsy influenceuse. Fa izy koa nareo mangala za influenceuse, c'est pas grave. Fa nampalahelo za hely hoe koragnanao ranada. Nefa za hitanao agnisan'olo mankafy hiranao ô velogno, velogno, ô velogno, tsara e. Anao taloha mpanakanto sy maiveny, anao taloha olo tegna discret. Tegna olo zegny tsy de tia miseho tamy réseaux sociaux ty. Anao nagnova be ranada e, aza alaigna amy lafiny ratsy koragnanakahy fa atsika ty olo mikoragna. Koa misy raha zegny mba afaka zegny apita ny hafatra, apita ny hafatra. Anareo igny zegny tia boakanao fa anao zegny mavita mikaiky magasin mandafo lamba n'importe quelle heure andeha agnabiagna la boutique, parce que anao zegny tsy andeha hividy raha zegny valeur anaroe. Fa hainao fa anao andeha andany 1 million ariary, 5 millions FMG, 200 euros amy vola vazaha azonao igny zegny mila boaka, fa zay zao ty eto amy la tsy karaha io, mon frère, parce que ankamaroazanareo mpanakanto, mialatsiny za mety tsy ho tianareo ampa, ankamaroazanareo mpanakanto ndraikindraiky tsy magnambany za fa mivolagna raha hitany masonaka amy réseaux sociaux ty. Partage live ty fa tiako avy amin'ny ranadatsika mpanakantotsika Ismaiveny. Za mba agnisan'olo mankafy iranao fa anao atao tsy karaha io marina ataondraha hoe ndraikindraiky le succès là hein mampiova olo, ndraikindraiky zegny réussite mampiova olo, ndraikindraiky zegny fidiram-bola be mampiova saignin'olo. Anao nivolagna koa za nitouché za be zegny le vidéo. Za zegny tsy nahita izy satria za zegny à la campagne aty, za tsy nahita izy, fa lomoany nisy réseau nielagna amy masonaka nataoko amy page naka le vidéo. Maro zegny olo magnamia anao tsigny ya, anao afaka magnano oeraoeranao io volanao avako, mais quand même. C'est pas bon zegny l'image amianao comme ça. Asa karakôry anareo mpagnaraka za zio mahita koragnanakahy zegny? Est-ce que koragnanakahy zegny hoe za sarotiny sa mba misy raha hely agnatin'ny loha ty mba indesintsika mandiniky zegny amin'ny raha jiaby volaniko aminareo zegny? Ha? I misy namany igny agnatin'ny video mivolagna misy lamban'olo 3 jours mitapy hoy izy tsy angalarin'olo parce que lamba zegny raha tianareo volagny, lamba tsy mariky, lamba tsisy dikany. Et alors, na lamban'olo mitapy 3 jours tsy angalarin'olo, ha? Et alors, io samby olo amy fidiram-bolanany. Anareo ne kaza magnano sary verijery fa boaka amy vahoaka ne mampamisy volanareo artiste. Avy aty anareo jiaby mitandregny za. Azonareo koragna. Boaka amy vahoaka satria vahoaka mihitsy mandeha mizaha concert anareo. Vahoaka mihitsy mandeha magnefa ticket mizaha concert anareo. Zegny avelanareo mahita versement. Sa karakory koragnanakahy zegny? Haiko ndraiky koragna ty misy andeha angalaiza amy lafiny ratsy atsika gasy boka fa karaha io. Na raha fahitandreo fa raha maro mibodeka io mbola ahitana fa non, c'est pas comme ça. Izy igny miexagère. J'exagère pas. Ko mettez le cœur, les amis, mettez le cœur atao signalen'olo lavitsika ty fa mbola maro afatra ty alefako eto. Izy igny, est-ce que Ranadaha sy Maiveny? Est-ce que mba hitanao normal jusqu'à anao andefa vola igny zegny paiement amy la boutique aligna andra igny? Est-ce que hitanao normal mila filmenao téléphone-nao mandefa transfert 5 millions, 5 millions FMG, 1 million d'ariary? Ah, tsy haiko avako aloha fo eh tsy karaha io zegny aminakahy zegny, fa aminakahy zegny c'est trop, c'est anareo zegny misy zegny tsy mandiniky en fait. Anareo marina, za tegna mankafy hirany Smaïven depuis toujours, mais le comportement nataony lomaly nampinaga niova anao Ranada. Nisy coupure hely ah fa ianareo réseau la campagne ry avako e, désolé aminareo fa le réseau là, on est ici à la campagne comme ça, hein, désolé. Voilà, za hitanareo tsy endriky nody. Voilà ke mampalahelo be zegny le raha azafady, tsy tsara Ranada le vidéo nataonao. Bon, izy nataonareo mitokizagna, voilà, za mamo la boutique na quelle heure za, hein, za zo amy parking, voilà, na quelle heure za io tsy maintsy mifofo ireo olo a mivarotro ty satria endreo fa za tsy andeha hividy lamba raiky, endreo fa za tsy andeha hividy lamba raiky, endreo fa tsy maintsy mandany vola be za amindreo ato zegny avian'ireo. Anareo mpivarotro koa mety ribiriben'olo e, azao ma olo andeha amonareo 2 heures du matin, 1 heure du matin andeha hividy lamba ya igny baka hoe anareo mandiniky vola midriky aminareo, mais koragnanao tsy mety Ranada mpanakanto tsy maiveny, c'est pas bien raha nivolagninao igny. Je suis désolé, mety maro tsy asaky volagna izy aminao fa anao ndraiky nandeha gnasa za igny konjany vola io tsy nagnasanao ampagnajagna koragna fa anao ndraiky andeha gnasa za tsy problème, mais koragnanao tsy mety karazana hoe fagnambanimbaniagna zegny le raha anao tia mody sa tia nokatra zegny tsisy dirany zegny amy donia ty. Anao koa namezanary chance, anao nisy moyen fiaignananao ana artiste, anao nampalazanao ny avancé, anao misy moyen magnanaova merci Zagnahary, mon Dieu, bravo, alhamdoulilah, shukra. Nareo mipetraka magnano vidéo oye ia zegny hoe hitanareo za zo ty eto, za zo ty ohatrino jiaby mila regny aby magnontany ohatrino total igny mila hita aby mandefa transfert aia téléphone-naka andao alefa izy amy tomobile any adrako karakory atsika ty e. Io amindreny aviany za mivolagna aminareo, maro aminareo artiste tia magnano werawera nefa leranareo amina mare sahiragna amindrekiny fa manareo magnano fangatagna fagnampiagna amy réseaux sociaux dans le monde entier zegny ne raha tsy azoko han fa leranareo magnano weraweranareo igny tsisy olo agnamezanareo amy weraweranareo igny fa lera misy raha mikilaty aminareo agny an zegny koragna zegny andeha mpanakanto jiaby. Voilà, leranareo amindray misy raha mahazo anareo amindreky amy fiaignanareo agny. Anareo mpanakanto tia magnano werawera, maro boka mpanakanto ireo mipetraka am place misy ireo, ireo tsy dia tia werawera. An! Fa misy ny hitako am réseau ty, ha adignandreo koa ny zalahy, le vahoaka mandeha am bal-ndreo, mandeha am concert-ndreo, mampandeha versement amindreo. An! Après ndray anareo misy problème amindray, eo zahay jiaby am réseaux sociaux ty. Mahita, magnahinakinika anareo, magnano aminareo, eo amindray misy olo ratsy fagnahy amindray hoe ataonareo ratsy fagnahy olo masaky mivolagna hoe lera anareo nagnano werawera anareo ma anareo ma nisy nagnamia zahay teto, lera misy magnano volagna karaha zegny amindray tsy tianareo amindray. Ya! Ka aza atao vava be fiainagna ranada, donia ty malamatra. Lundi marandraigny e! Za magnano koragna zegny heto. Donia ty tsy mety atao vava be, antsika ty tsy mahay fe anareo zao sagnatria io mety mahita za marandraigny kara io, l'après midi za zao mety poko anareo maregny misodaka ipara ma! Maiala aigny agny raha kara zegny kara zegny e! Anareo mbo gaga io tsy haintsika jusqu'à ia fiaignatsika ty. Fa koragna kara igny aminakany koa za personnellement tokony fafanao feky video igny. Oui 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 parce que za nizaha commentaire an'olo agnatin'ny agnatin'ny video nao igny tsy maro zegny le mankafy le koragna. Ya parce que volagnanao zegny karaha hoe pour magnambanimbany mampiseho fa bon za misy vôla donc za mahavita magnabiagna magasin n'importe quelle heure tiako aviagna amy magasin ty za mahavita magnabia parce que haindrô haindrô fa za tsy vidy lamba araiky haindrô fa vôla andeha hifehy koa tsy maintsy tsy anao ho anao ho anao tamin'ny Ho anao tam video nao igny anareo aza mandeha mamoha olo ho anao ko andeha hividy lamba ny 250 000 francs fo ho anao ka aza mandeha mamoha la boutique ko andeha hividy lamba ny 250 000 francs fa aleo mamoha la boutique mandeha mividy lamba lafolafo est ce que raha karaha igny video karaha igny zegny aminareo normal est ce que hitanareo video karaha igny zegny tsara? Ah je suis désolé aminakahy vidéo c'est pas bien. Le olo magnano hoe ah bravo mon frère tsara satria misy olo magnano bravo mon frère tsy dinihanareo le koragna. Anareo mandeha miposy olo magnano koragna comme ça. Tsy dinihanareo le koragnan'olo igny karakôry. Anareo vogna ah bravo mon frère oui zegny hoe zegny hoe bravo mon frère. Mon frère bravo amin'ino? Ino aminakahy tsy sazoagna bravo? Oui izy nividy lamba marque valeur ny un million d'ariary ok fa koragnanahy tsy tandrignesanareo jusqu'au bout isaoranazy isaoranazy fa tsy isaoranany zegny aby nandeha tô volagno karakôry anao ty sy maivegny niova anao ranadahy anao namazo succès garde les pieds sur terre azafady aminao ranadahy. Koa mety koragnanakahy zegny, garde les pieds sur terre mon frère parce que on sait pas ce qui est fait demain, tsy haintsika amina maray qu'est ce qui va se passer amintsika aty, fa olo mamir mampiposa anareo mampangengegna anareo comme ça io, olo amina maray lera nareo misy problème olo aby io tsy ankilanareo io eh. Zegny raha tsy hainareo ne. Ankamaroazany olo miaraka aminareo magnano werawera, magnano ambiance et tout satria reo mikôla aminareo parce que nareo misy raha. Fa amina maray nareo misy problème, io olo aby mikôla aminareo tsy hitanareo. Eo amindray nareo miangavy olo amy réseaux sociaux zegny faninareo mahavita magnampy anareo magnampy, zegny tsy hagnampy magnamia anareo volagna maty amy commentaire, io fony ho azonareo. Asa azonareo koragna. Aza magnano karaha io tsika ry abako ô. Atsika aty gasy araiky fo. Mety nandeha artiste anao c'est bien. Mety nandeha actrice anao c'est bien. Maro koa mpanakanto viavy mba hitako ngengegna am réseaux sociaux ty. Za fa tsy manognona agnarana fa misy fa zapeko feky page ndreo. Ia, parce que des fois ngengenginareo fa trop nareo mpanakanto am réseaux sociaux ty. Ene ndraiky anareo ngengegna am volanareo fa volanareo ankamaroazany a ireo olo vahoaka madiniky le faninareo mitsy mandeha mizaha concert nareo magnino magna mandeha bal nareo mampidriky zo aminareo. Tsy karaha io fiainana. Ah je suis désolé. Ni choqué za vidéo igny, za nahita izy igny ta 23 heures et quelques comme ça, izy igny nataoko tam page naka. Volaniko azalahy niova volaniko ranadahy ty e, tsy karaha io izy taloha. Azy koa misy to simple comme bonjour. Maintenant amy vidéo io, ah, ndao lefa téléphone araiky, voilà, araiky agifagna ty izy amy tomobile agny. Abakô namanao tafaranao mivolagna misy lamban'olo 3 jours mitapitsy angalarin'olo. E anao nivolagna tambadiky ny Ranadasy Maiveny igny. Anao tsy artiste anao, fa anao mikola amin'ny artiste. Ah, est-ce que anao mavoavanga lamba ny prix ny vidian'ny sy Maiveny igny anao igny? Za matoky maro aminareo ny aty misangavagna amin'ny artiste mila intérêt e. Ah? Maro aminareo ny mikola amin'ny artiste par intérêt. Mila mahazo laza, nefa laza tsy ninareo fa ny mpihira e. Anareo mikola amin'ny artiste angala intérêt io ne, anareo tsy raha mahazo lazany zo. Mpihira iny fo tompiny laza, fa tsy anareo ny tompiny laza. Hein? Voilà. Zay artiste, voilà, oh, mampibiagna la boutique n'importe quelle heure, na 2 heures du matin, na 3 heures, zay mampidriky magnabiagna la boutique, ka iagna olo fa mandry ary, masikiny ireo vendeuse aby ty. Mampalahelo, aminakahy raha karaha c'est du rabaissement. Fagnambaniagna olo. Oui, bien sûr, areo mandiniky business ndreo, haindreo fa anao andeha efa maro, ireo tsy maintsy mitsangana. Mais est-ce que obligé nagnano vidéo pour dire ça? Hein, Smaïven? Est-ce que c'était obligé? Za tsy mitady buzz, fa raha koa hitako tsy normal volaniko fo. Za ndraiky tsy artiste e. Fa nareo misy maro ngengeny, mba magnovoaha. Magnovoaha fa nareo io olombelogno karaha zahay aty. Zahay koa tsy mandeha mizaha clipnareo amin'ny YouTube ary clipnareo tsy manonga nombre de vues. Zahay koa tsy magnano commentaire zo amin'ny, tsy magnano like vidéo-nareo Facebook eto zo tsisy like, tsisy cœur, tsisy zegny hoe. Mbola olombelogno fo magnano cœur vidéo-nareo, mbola olombelogno fo mampanonga vue ny vidéo-nareo amin'ny YouTube ary. Mbola vahoaka malagasy karaha anareo fo. Azonareo koragna. Ke anareo mpanakanto jiaby volaniko, dose hely zegny ny oeraoera tsy maintsy mandeha. Parce que leranareo misy problème amindray amina mare, faninareo jiaby amin'ny réseaux sociaux ty iangavianareo agnampy anareo. Leranareo moeraoera na faninareo fo na crédit 10 000 francs tsy azondreo. Hein? Leranareo mbola tout va bien oeraoera mandeha igny, na faninareo fo crédit 10 000 francs tsy azondreo aminareo. C'est quoi ça, bordel? Hein? Ah non, mba magnovoary avako aby atsika ty e. Za tsy midérange za olo magnano oeraoera, za tsy marary fonareo. Wa loin de là. Fa misy raha mety koragninao en direct comme ça, misy raha tsy mety koragninao en direct comme ça. Misy, tanareo ne misy raha tsy hainareo ne, anareo koa magnano vidéo en direct. Misy olo mangala zegny normal, misy olo zegny mampiblessé ireo. Parce que le volagna zegny un peu henjagna. Misy olo lamba 3 jours tsy mitapitsy angalaro, ampodiko ndraiky koragna satria nampahinigny za. Et alors lamban'olo 3 jours tsy mitapy ma mitapitsy angalarin'olo ma ino ma raha tianareo volagnina amizay? Fôtony lamba tsy mariky. Fôtony lamba tsisy raha pareil. Izy mitapy ary 3 jours zegny tsy angalarin'olo. Fa ninareo ndraiky mitapy andra raiky angalarin'olo parce que anareo nividy lamba presque 5 millions parce que anao artiste. Mangala ondraha koa anao tafarany esy maventy ao tsy nabogna tsy nagnaboaka sora igny e. Mangala ondraha anao fa tsy anao ny mpanakanto fa isy maiveny. Zegny edy raha haiko ambaranao igny koa hoe. Mangala ondraha fa tsy anao ny artiste fa isy maiveny ny artiste. Za mba misy hitako mpanakanto tsika Madagasikara mba misy simple. Ah oui, za mba mahita misy mpanakanto tsika simple. Iry Kakabe Gino simple. Hein? Karaha ataony mandriam-piadanana fo raha nadatsika igny na antegna matsiaro izy zegny, i Jangarata simple. Hein? Mba hitanao iry Wawa simple. Ireo tsy miseho zaho. Olo mpagnarivo zegny tsy miseho. Haino olo fa anao misy raha. Anao tsy mila miseho za ty e. Empoka za. Ah oui. Inao tsy mila miseho kay za ty eh eh ny olo fa anao miaraka miboaka hum io eh olo misimisy raha eh olo mizaha anao fo fa mahay. Ya. Karaha zegny koa anie anareo artiste maro aminareo mivôla ah za tsy za tsisy tsisy viavy tsy azoko za koa ty hila eh. Tsy viavy jiaby mosary ty hiaraka amin'ny artiste. Misy anareo magnano koragna karaha zegny quelque part agny. Za ty artiste ilainy viavy jingeko tsy maintsy miaraka aminaka. Diso lalagna anareo. Ka raha ataoko za tsy mijery hiaraka amina artiste. Na nisy artiste nandregny za teto. An! Fa vadiny olo koa nefa vadiny koa mba haintegna teto. Capture aminaka. Ataova magnano deux fois fa publier koa nareo ny vadinao mifamono faty agny. Midriky jusque amin'ny MP naka. Jusque am tiktok naka agny aregna. Anareo miditry viavy jiaby io mila lazana anareo miasa anareo fone tompiny laza e. Na zay azo miaraka aminareo artiste ne tsisy tsy magnova fiaignana anay zegny. A part que io hoe miaraka am Real e. Fotony anao artiste. Grade naka anonga amizegny. Grade naka tsy manonga. Marigny ndraiky misy viavy reo tia laza, ireo mahavita mamody maso miaraka aminareo, fa io tsy viavy jiaby, désolé, ah oui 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 oui, karaha zegny koragna, ke izy koa raha mety aminakahy personnellement, video nao io sitrany izy adosonao, parce que maro olo zegny nagnano commentaire négatif, parce que nizahavako commentaire an'olo jiaby mba hitako fa tsy za zegny nivery jery, hoe ke Raisonnement nakah mba hitako fa tsy amy rariny zegny le video na ary koa olo amy commentaire amy page nao nahita fa tsy amy rariny zegny le video. Ho an'izay mbola tsy nahita video zegny amy page nakah ry trimoaly, ya fa haligny feky fa haligny be satria zay mbola tsy nandry mbola nikoragna nagnano courant be. Mais quand même s'il vous plait mon frère ah! Za olo agnisan'ny nankafy anao fa anao nagnadoso fankafiziko anao. Ah oui! Haiko ndraiky tsy jerenao na za zao tsy mankafy anao en tant que artiste, olo koa fa magnambany olo tsy miady aminakahy. Karaha ataon'i gasy boaka andafy, ireo mandeha Madagascar magnambanimbany olo à Madagascar tsy miady aminakahy, c'est la même chose. Koa olo fa magnano magnambanimbany havagna, magnambanimbany namagna parce que za mipetraka any Europe, parce que za artiste, je fais ce que je veux za avy à Madagascar, tsy karaha zay fiainagna aminakahy. Antsika io gasy ray ihany. Na antsika tsy fankatia, antsika gasy ray ihany fa. Ya. Antsika anie ny tegna ny tsara amintsika anie antsika solidaire e. Fa antsika gasy tsy solidaire. Antsika gasy tsy mahay miara-monina. Zegny avy ny maro amintsika andafy eto samy mangala coin-nazy. Tsy de magnano namagna, tsy de miavogna amin'olo parce que pourquoi? Parce que maro mentalité antsika gasy aty andafy tsy manjary. Boaka amizegny avian'olo mavozo miavogna amin'olo eto. Voilà! Tsy mety raha karaha io fa magnovoà anareo. Après amizay nareo misy problème nareo mpanakanto, réseaux sociaux aty anareo miangavy e! Miangavy e! Miangavy e! Lera nareo tam werawera nareo tsy hitan'olo, anareo tsy nagnefa crédit amin'olo, anareo mba tsy na tsy ni-partage ambiance nareo tamin'olo. Olo jiaby nikôly ndraiky anarô igny, olo jiaby nikôly ndraiky anarô igny an, fa tsy hita parce que nareo mi-problème. Io ne raha tsy azon'olo olombelogno honogno. Misy olo mikôly aminao juste parce que anao mipetraka andafy. Misy olo mikôly aminao juste parce que anao malaza. Misy olo mikôly aminao parce que hitany fa misy raha la, misy raha azony aminao ao. Misy olo tsy mikôly aminao karaha io fo, misy olo mikôly amin'olo par intérêt maman. Surtout antsika amizao fotoana zao maro olo mikôly aminareo par intérêt parce que reo tsisy choix am fiaignanandreo. Fa nareo ma azony werawera-ny après amizay lera nareo misy problème. Anao mihevitra olo namanao nagnano werawera midoko ankilanao? An? Anareo mihevitra zegny? Moi aime pas ça. Oui. Fa elaela za za tsy nivolagna raha momba artiste teto. Ha fa elaela. Fa raha nataony raha nadatsika raiky sy Maivel zala, moi ça me choque. Oui. Tegna nampitoucher za le koragna, antegna zegny tsy mahelahelo izy misy raha fa le fomba fivolagnana zegny c'est pas ça. Le fomba fivolagnana zegny tsy aminazy. Voilà. Le fomba fivolagnany c'est hors de. Tsy aminazy feky, tsy aminazy, tegna tsy aminazy. Ianareo, ampodiko ndraiky baka, ya za baka olo mahay magnano imitation, imitation ho an'izay tsy mahay magnampodipody raha ataon'olo zegny. Voilà, hitanareo, za zo ty eto amin'ny tsy haiko na boutique n'ino, amin'ny parking za io, ah ampodiko eto baka, amin'ny parking za hitanareo io, za io zegny voilà nikaiky la boutique parce que anareo no magnabia fa za ndraiky ino mamody sa magnokatra. Donc za hitanareo io zegny andeha namoha ireo andeha hividy raha ato, voilà karakara zegny zegny izy ty, na vitao igny anareo koa andeha hamoha la boutique ka aza mividy lamba 250 000 francs e, mividiana lamba lafolafo. Ny filme anao nangala lamba jiaby igny aligny andra olo foazinareo mandery hein, mamoha anareo lôso reo magnantsory raha jiaby hein, sy mahively e, ino loatra. Ah io marigny volagnin'olo fa vola io, ah lera olo misy vola anao mahita vrai zegny soran'olo, le vrai visage des gens quand ils ont la réussite en poche, eo anao mahita soran'olo qui est vraiment la personne. Za choqué za hoe ah volaniko isy mahively nagnano karaha ty, nagnoakatra koragna karaha ty. Igny amindray aia telefôna igny fa ohatrino jiaby mila regniny public io totaly va volagniny viavy igny mila regniny public. Ah izy ty aty 1 million ariary magnano zegny hoe ok aia telefôna, andao alaiva telefôna amy tomobily agny. Lôso i bras droit aby ty, i bras droit igny lôso nangaly telefôna igny tagny nindesigny teo natao igny e lôso vola e naboatrako naboaka tao io e lôso vola e. Misy lamban'olo 3 jours tsy mitapy, ah, misy lamban'olo 3 jours mitapy, ah lamban'olo 3 jours mitapy tsy angalarin'olo. Ho anareo aby mikoragna anareo igny soranaka fa tsy sorana soranao hitanay igny igny tsy soran'olo fa soranao ya soranaka fa tsy sora adrako. Non, arrêtez ça, arrêtez ça. Misy lamban'olo 3 jours mitapy tsy angalarin'olo feky. Ino ma raha tianareo viagna amizegny? Ino anareo na tegna noeraoeranareo mba dosy koragna ataonareo quand même. Vous êtes qui? Vous êtes quoi? Anareo na artiste, vous restez des êtres humains. Anareo koa n'olombelogno fo karaha olo jiaby, mangery mantsigny, mangeto mantsigny, mitovy fo anareo. Ndraiky nahita olo mpagnarivo milliardaire ke nangeto nagnitry, nahita mpagnarivo milliardaire ke nangery magnitry hoe ke tendreo nanjary parfait, nanjary misy rano magnitry. Hein? Ah oui. Ah oui. Zanaka papako anao ndraiky mahay mikoragna e, en même temps misy raha mampitokiky. Ah oui, tsy hoe question mampitokiky fa le fomba fivolagnako tokony mampitokiky. Karaha zegny. Vraiment, za tsy endriky nahita olo nisy vola nangery ke magnitry tendrô. Hein? Za tsy ary nahita olo nangeto ke magnitry angetondrô. Na olo misy vola karakory, na milliardaire na millionnaire. Tendrô matsigny fo. Dika zegny antsika olombelogno jiaby mitovy. Fa le anjaranao amy donia fo zegny tsy mitovy. Io ne samby olo volako aminareo zay ataony Zagnahary amy place-nazy. Anao nataony Zagnahary nahazo succès amy la musique. Hein? Igny mba inde aza indesy magnano hoe fagnambanimbaniana amy vidéo amy raha karaha igny. Non. Anao nandeha namoha la boutique anao haligny, aza filmegna. Io tsy agnaboaka bon, tanareo za io, za namoha la boutique zao quelle heure aminay aty, tsy haiko quelle heure hoy izy, tsy haiko minuit, tsy haiko 1 heure du matin, za tsy mahay. Aza zegny hoe za zao mamoha nikaiky rô havagna be la boutique, aia ny tianareo, magnokatra sa mamody? Aha. Ino ma question karaha zegny déjà? Na mamody anao na tsy mamody anao, samby olo amy raha amy poche-nany. Raha voavidiny fo vidiny. Azonareo zegny? Raha voavidiny fo vidiany. Io e, voilà, total 1 million ariary, 5 millions FMG, donc izaho zao gnefa e, lôso transfert e, naboaka transfert kitiky nisoratra avy nagnano verte zay. Lôso e, bon, koa andeha hanokatra la boutique, eh, andrahaligny, aza mividy rano 250 000. Vola io mety ataony Zagnahary am-pelantagnana anao. Amaray za afaka magnadoso izy aminao fraction de seconde. Tsao tsy hainareo zegny. Vôla io dangereux za magnambara anareo zegny. Vôla mety zamian'ny Zagnaharinao potraka niany ty. Ialana amin'ny tagnanao tsy hitanao. Ialana amin'ny tagnanao tsy hitanao. Za contre olo magnambanimbany olo. Magnambanimbany olo karaha izy. Za tsy tia. Depuis toujours za tsy tia. Za aty mandeha Madagascar tsary mihafahafa amin'olo. Na zovy mandray tagnana za na olo karakory na olo malotoloto na olo madio iraisiko tagnana fo. Za tsy mihafahafa. C'est comme ça, on est des êtres humains. Atsika olombelogno fo, na hoe anao artiste, na hoe anao nipetraka andafy, na hoe anao nipetraka en Amérique, atsika gasy araiky fo. Anao nameny Zagnahary chance nandeha nipetraka andafy, magnanaova alhamdoulilah, shukra vavanao fodinao. Maro aminareo boaka aty mandeha agny, indesinareo amin'ny fagnambanimbaniagna olo zegny le fait nareo mipetraka andafy. Je ne sais pas pourquoi. Anareo mandeha bazary magnano tsy mahay teny gasy. Za ty matetiky mikoragna amin'olo mpivarotra Diego ry parce que za tia mikoragna. Za tsy karaha olo sanany mandeha riky anao, za ty vadim-bazaha, za ty olo baka Mada andafy, za tsy mikitsikilakila olo koragnako, za tsy mifidy olo koragnagna Diego ry. Olo jiaby afaka mi-confirme zegny. Tsy fidianako soran'olo koragnako ary tsy fidianako soran'olo mangala sary ndraiky za olo igny koa tia magnaraka page naka tia angataka sary souvenir ndraiky za tsy fidianako soran'olo. Na zovy anao na zovy anao za mangala sary ndraiky anao. Azonareo zay satria zay aty ndraiky tsy artiste e. Fa maro olo mahita za aty Diego ry tiako raha ataonao madamo e. Atsika angala sary nefa za tsy artiste. Je me considère pas comme une artiste. Je suis pas artiste parce que je chante pas. Je fais pas des créations de quelque chose. Voilà, za magnano vidéo naka page naka ty page personnel fa réseau ty ato nagnadima, les amis, réseau ty nagnadima. Attendez, est-ce que za io hitanareo? Je sais pas. Hein? Za tsy mifidy zegny olo koragnagna. Za tsy mifidy. Fa maro aminareo za ty mikoragna amin'olo mivarotro adrako. Izy ko olo jiaby magnano toetrinao mandeha Madagasikara vacances drako, zay drako ravoravo e, nagnino mazo maro raha hitanay aty e, ireo mandeha aty magnano tsy mahay teny gasy, ireo izy karaha ty, ireo magnano eh mihina eh ty hoe magnano milamina amin'ny fourchette, oh zegny hoe maro geste ataonareo. Et pourtant hein, anareo ndeha amin'ny tanindrazananareo, anareo nipetraka tagny alohan'ny nandeha taty. Tsy tokony karaha zegny ataonareo mandeha fa io ndraiky zegny tegna hitako maro olo mandeha mipetraka aty ivelany miova complètement, tsy haiko ino dikany, tsy haiko asa l'Europe iny mampiova cerveau ndreo sa je ne sais pas, fa maro olo magnano toetry zay koa fa nandeha nipetraka aty nipody vacances à Madagascar, c'est fini, ireo fa tsy gasy. Ah oui, eh oui, ireo fa tsy gasy eh. Araiky artiste talohanany igny baka mampody labitiky amin'ny iPhone 29 millions. Izy fomba tsy nampoiziko. Ah oui. Ah oui. Izy io zegny ma, izy io ma nareo artiste Madagascar zegny nanjary hoe magnano concurrence sa karakory izy ty? Tafagnontany baka za. Izy io ma nanjary, eh nareo koa mahavita mandany volanareo n'importe quel moment, moi je m'en fous hein. Moi je m'en fous complètement, rien à foutre. Fa le fomba fivolagnanareo fagnambanimbanianareo, vous arrêtez ça. Anareo na mandany 30 millions andro araiky, je m'en fous moi. Fa mahaiza magnakajy. Tsy amina maray nareo te magnano werawera amin'ny réseaux sociaux hitanay jiaby amin'ny page-nay aty. Oh, mila fiangaviagna e! Après amindray misy magnamia anareo tsigny amindray. Ma, lera anao nagnano werawera anao teo, zao amindray magnano mitady zay efa any ty. Ha? Zay ny mi, zay ny tsy mandiniky zegny magnamia, après amindray zay ny tsy hagnano, moi za tsy hagnano e. Lera izy teo igny agnabo fiaignana nantara izy nahay zahay, zegny koa nataony zo e. Antegna na misy raha ry havako aby na tsisy raha, vitinao mbila amy tany fô. K'aza mitiligny karaha olo misy helatra fa tsy tsara. Tsy hainareo amina maraina e, tsisy olo mahavita tegna na olo tagnarivo karakory, tsisy olo mahavita tegna. Ireo mpagnarivo mbola mila mpiasa. Dikan'izay ireo tsy mahavita tegna. Tsy endriky hitako baka aniran'i Shila, tsy endriky hitan'olo mpagnarivo nisy ahodin'ny fahignana. Nisy hira zegny karaha zegny nataon'i Shila. Madame Shila, artiste tsika Shila. An? Iny koa mba agnisan'ny artiste tsy de hitako tia werawera. An? Tsy de hitako tia werawera. Fa maro aminareo zala artiste viavy koa amin'ny réseaux sociaux ty karaha fa nandombondombo e. Anareo aminao ankamaroazana agnarany fo artiste avo arrangement hiranareo agnatin'ny studio tandrignesany amin'ny youtube izy tsara olo koa nandeha amin'ny balinareo agny ha mayala radrako artiste igny tô 30 euros naka lany pour rien parce que nareo tia magnovagnova changegna voix atao karaha ty lera avy amin'ny concert amindray magnano karaoke magnano playback magnano zegny hoe feonareo karaha olo azon'ny diarrhée fivalagnana wa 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 wa. Anareo amindray poera aminay eto. Vrai artiste zegny tsy mila DJ misôma. Vrai artiste zegny za magnambara anareo tsy mila DJ mampagnano dontsiky ary. Io fo guitariste nazy karaha ataon'i ry Wawa igny. Igny aminakahy vrai artiste e. Guitariste io, claviste io, kapampapan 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 kapampapan. Fa izy edy. Ha oui. Oui, tianjama baka tegna ny tompony hira fa izy amindray na Sheila nahazo autorisation nagnano amin'ny façon nany. Voilà. Koa mbola velogno ataova raha tsara ny aigny e. Zegny baka hira igny ravako aby. Oui, je sais. Je sais Irène, bonjour. Je sais Tianjama, le maître de la chanson. Mais Sheila, elle a eu l'autorisation, elle a chanté aussi ça. Tsara hoe fagnanaovan'izy koa. Voilà. Koa volagniny olo misy vola ho izy mpagnarivo tsy endriky hitako izy olo misaodiny hegny. Na mpagnarivo izy mbola mahay mandatsaka ranomaso ho izy amy la musique igny. Oui. Za koa nivolaniko aminareo sanandra eto, za tia mitandregny la musique à travers les paroles. Za tsy mitandregny rythme fo, za tia mitandregny parole. Hira koa fa tsisy sens aminakahy za fa tsy mitandregny. Maro aminareo mandeha misôma comme ça, sandry fo mipoapoaka ary. Anareo viavy koa volaniko anareo artiste viavy hitako amy réseaux sociaux ty, maro baka olo tia volagna fa tsy masaky mivolagna. Fa mba koragniny hely eto. Maro aminareo hitanay sandry mipoapoaka. Io fo feo igny avy amy concert ary. Ino marakara ty? Oh, après amindray problème nareo tsy miassumer fa anareo tsy mahay mihira koa tsisy DJ à côté. Ataonareo fa DJ igny tsisy raha pare raha nataon'ny DJ. Aza ariagna amy DJ la faute e. Aza ariagna amy DJ le faute. Fa ny anareo mihitsy zegny ambadiky ny studio anareo mahay mihira. Hein? Bien sûr anareo afapo Wawa. Je sais, ah bonjour. Anareo ndraiky nandeha baliny Wawa tsy niafapo. Azovy mandeha baliny Wawa tsy afapo zovy. Anao hainao fa anao nagnefa 25 euros 30 euros. Hainao fa anao tsy nandeha pour rien. Parce que tsy miala eo koa tsy gitara miankiny marandraigny. C'est comme ça les vrais artistes. Za tsy mangala raison na iza na iza amin'ny artiste, mais Wawa quand même maromaroa comme ça e. Maro aminareo mandeha mampisoma olo amin'ny concert deux trois chansons nareo fa mitsoaka. Hein? Deux trois chansons nareo fa mitsoaka. Anareo magnano mihira tsara amin'ny YouTube. Tsara drako feony drako zegny e, mama mashallah. Lera avy amin'ny concert igny karaha olo nivalagna, karaha olo narary kibo. Karaha olo narary kibo. Oh, yeah, oui, oui. Ah. Misy olo baka raha tegna hitako e. Antsika baka olo mikoragna. Misy olo zegny tegna hitako zegny ireo zegny tia la musique fa alany la musique. Zegny tegna izy. Za tsisy problème ndraiky mpanakanto ny Madagascar. Za tsisy problème ndraiky artiste de Madagascar. Koragna ty kazalanareo miratsy. Misy hitako artiste ireo tia hihira fa ireo alany la musique. Misy olo fa hitanao tsara reo amin'ny YouTube io ndraiky amin'ny réseaux sociaux io olo tsy tokony artiste fa reo mi-insiste mila hoe atao artiste. Anareo maro tia la musique fa alany la musique ry havako. Laisse tomber. Raha koa fa hita tsy ny tegna ambela mitsakarakara hafa koa atao fa nareo misy miforce magnano la musique nefa feo tsy ao. Bikabika tsy ao. Sanjy tsy aminazy. Moi je comprends pas moi. Ino aviana anareo mila miforger? Misy olo hitako amin'ny réseaux sociaux ty za raha misy lahy za mitokiky. Misy olo reo tia lamoziky fa lany lamoziky. On peut pas forcer les talents. Talent io tsy mila raha forcer karaha ataon'izy Céline Dion io tsy mila olo magnano arrangement ambadika izy mangala micro izy fa izy michante, izy michante, izy mihira. Voilà des vrais artistes. Tsy mila misy raha amboarina ary aby koa regny fa io la faute ny DJ tsy nahay nagnano raha benaka atao. Non. Anao na tsisy DJ anao koa vrai artiste, anao mahavita mihira anao. Ah oui. Na tsisy DJ anao mahavita mangala micro, feonao igny regnin'olo io. Misy olo mangala micro tsisy DJ, feonany nanjary kasiko, feonany nagnano mitsivilagna gauche droite tsy hainao. C'est quoi? C'est quoi? Anareo maro tia hira fa alany la musique. Mivolia fa tsy ninareo. Voilà. Maro anareo tia la musique fa alany la musique, maman. Ah oui. Ah oui. Voilà. Anao misy lera maregny la musique. Tsy basiny zegny fagnamboarana sandy tsy aminazy. Izy io baka e. Tsara koa nanao artiste anao magnano clip hein, bien habillé et tout et tout. Fa tsara koa magnano la musique mba magnano tenue traditionnelle. Za koa tsy de mahita artiste magnano tenue traditionnelle de temps en temps. Fa hoe mila magnaraka tout le temps zegny le style des Américains là. Le style des Américains même, c'est quoi? On doit rester neutre. Fa hitantsika edy Américain aby io olo toqué dans la tête, en pacte avec le diable. Ah oui, c'est vrai, Asia. Misy olo tia la musique fa alany la musique. Misy olo tia anjara artiste fa ro alany la musique. Ah oui, anareo ma tsy mizaha maro artiste hitako io. Ah, hira raiky igny, ino fe phrase raiky igny ampody jusqu'à iregny tamy tiako anao, tiako anao, tia igny fo ndraiky hira igny tampitra ry. Tiako anao igny tsy mahay vita. Abakô zo ty amitsika agny tsisy olo tsy nihira hakindragnahary. Tsy ela zagny aboaka hira e. Tsisy olo fa tsy nihira amitsika agny ry havako aby e. Tsisy olo tsy mihira. Ah oui, je suis désolée. Tsisy olo tsy nihira. Tout le monde chante maintenant à Madagascar là-bas. Ah! Anareo ndraiky na mihira e. Fa kaza mandafo zahay. Zegny. Kaza mandafo zahay parce que zay maregny feonareo amy YouTube tsara. Le raha za mandeha mibalinareo amindray zay déçu. Coucou Laetitia, marigny e alany la musique fa toa forcé ndraiky feo zéro. Eh oui. Izy io boka maro nareo mandiniky zegny nefa tsy masaky mivolagna comme ça. Za mivolagna zay tsy raha hoe mivolagna ke raha ampanahy. Mba mivolagna hoe raha hitanay ry havako aby e, nareo misy tia la musique fa alany la musique. Voilà. Misy anareo hita mibodiaka hoe miforcer pour être un artiste. Anareo maro miforcer mila hoe artiste. Olo artiste tsy mila atao forcer. Soit anao artiste, soit tu l'es pas. Soit tu l'es, soit tu l'es pas. Il y a pas deux. Fa misy anareo mila miforcer hoe comme quoi je suis artiste. Artiste même là, est-ce que c'est forcé? Hay! Après amindray olo mivolagna anareo amindray, oh raha drako baly tagny e, feon'ny viavy igny drako oye, feon'ny lehilahy igny tsy pare. Ary anareo amindray jerinareo ataonareo fa DJ tsy nahay nampisoma. Ambilanareo DJ tranquille. Assumez erreur anareo. Voilà, assumez erreur anareo. Tsisy idiran'ny DJ amizegny. Eh ben oui. Bismillah. Eh ben oui, misy rô karaha igny hirandreo anareo boka drako za boka drako olo tia mitandregny parole ny hira. Anao tiako igny mimpody koa zegny jusqu'à hira igny tampitry. Zay drako tsy artiste, da miala tsiny. Amitsika agny koa anao kofa nisy 3 millions koa anao navita clip e. Ah oui, anao mavita clip. Ambesa zay tokoa mba morogno hira hely tsy haiko. Io ndraiky tsy ninaka. Ambelako amindreo mavi. Aba koa olo magnano artiste. Anao koa olo tsy agnaboloa. Anao tsy tafagnano artiste. Ah oui. Mila anao agnaboloa. Mila anao olo hein. Fa aminaka ndraiky. Aminaka mandiniky anao koa artiste. Na anao magnano clipnao. Na clipnao clip simple karaha io. Hiranao koa tsara. Tian'olo zahavina fo clipnao io. Fa misy olo mandiniky dans leur tête que za agnaboaka clip, mila ataoko clip de haut niveau karaha igny tian'olo. Non. Misy clipn'olo na ataony simple izy na ankilany gôdra izy, izy koa hira tian'olo, olo mitandregny. Azonareo koragna? Olo mitandregny. Karaha zegny. Fa nareo zegny misy, oh, za mila magnano clip mihira karaha ty, aza mampitovy fiainagna antsika malagasy amin'ny américain. Fa maro amintsika hitako toujours zay magnano copie-coller avec les américains là. Les américains koa zalahy fa level-ndreo ne onde-ndreo ne volaniko aminareo zay fa pacte avec le diable. Oui. Anao ndraiky tsy artiste fa anao mba agnaboloa. Ah oui, za ndraiky koa nagnaboloa e. Za marengarenga. Ah oui, c'est comme ça. C'est comme ça donia, za marengarenga, za tsy artiste fa za marengarenga. Ah oui. Ah oui, c'est comme ça il faut. Io samby olo amy personnalité nany, amy caractère nany, samby olo manana maha izy izy. Fa ny tegna nanason'ny Zagnahary misy milliard. Restez humble dans la vie. Voilà. Tout a début, une fin. Regnareo zegny. Tout a un début et puis une fin là. Dika zegny raha jiaby misy début nany, misy fanombohany ndraiky misy farany. Ndesa mandiniky koa zegny. Voilà. Tout a début, une fin. Arrange-toi que ta fin soit toujours heureux. Voilà. C'est quoi? Succès là? Femme forte, bonjour. Exemple, tompoko, tompoko vavy, nini donia misikiny lamba meva nefa nalaza. Exactement. Izy toujours lamba simple amy clipnany eh. Ah oui. Mais pourtant izy nalaza fo. Oui, mandriam-piadanana izy atsika matsiaro izy zay. Amy commentaire anao io, mais oui, izy toujours hitantsika dans les tenues des fois traditionnelles. Izy lamba simple. Fa tian'olo raha koa tsara tian'olo na anao magnano lamba matriatriaka. La musiquenao koa tsara iny tandrignesan'olo. Fa misy olo tia miforcer. Misy olo tia la musique fa alany la musique. Zegny raha haiko ambaranareo eto. Misy olo tia ho chanteuse ou chanteur fa reo tsy tia la musique. Fa reo miforcer, igny reo mandeha amy studio, amboamboara karaha ty e, ataotaova karaha ty, hein, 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 ataotaova karaha igny, pam, pam. Oh, je suis fatiguée de ça. Ah oui. Mba ataova la musique misahaza anareo tompiny, feonareo tompiny. Anareo zao avy agnatin'ny concert ataondron'olo micro tsisy DJ. Io tsisy raha pare. Lany fagnahy olo jiaby. Anao tiako, anao tiako. Zegny raha regny abako hajako. Ino ma artiste zegny amy YouTube ary feonao ampandrindreo aby tsara. Ah oui. Désolé, mais c'est la vérité. Mais la vérité, des fois, blesse. Hein. C'est comme ça. Azonareo koragna, la vérité blesse, mais volagnanakahy zegny marigny. Changez un peu. Raha tiako aviagna amizegny, na nareo misy raha, restez humble dans la vie. On ne sait pas ce qui est fait demain. Demain, tu peux être dans les problèmes et que tu auras besoin d'aide de quelqu'un. Anao amina maraina mety possible anao na misy vola anao nitorogno za ty za ty amina maraina toko vola jiaby igny adosony Zagnahary aminao. Demain, tu as besoin de quelqu'un. Tu vas faire quoi? Io amizay nareo andeha agnantony olo, olo magnaposy anareo adrako leranao aty igny. Ara mose, leranao nisy raha teo anao tsy nahay za. Zio ty anao tsy agny volagna ataon'olo amizay nareo vao fa ah mba aza magnano toetry karaha zegny drako azafady e mila labity zaho. Non. Anao na misy vola, reste humble. Reste neutre comme les vrais êtres humains. Tsy magnavakavaka amin'olo koragna. Misy koa n'olo misy vola, misy koa n'olo malaza. Ireo koa fa malazalaza be ny fiaignanandreo. Ireo koa fa misimisy vola be ny fiaignanandreo. Ireo mifidy olo koragnana kony. Misy olo magnano toetry zay. Misy olo mifidy olo koragnana reo fiainana. Ah, avec celle-là je parle pas, avec celui-là je parle. On s'en fout. On s'en fout. Anao na misy vola tsisy vola, tsy tokony fidiananao ny koragnanao de zay. Tsy tokony fidiananao ny koragnanao parce que tout le monde est pareil. Raha mampiavaka olona raha tsy hainareo, c'est juste c'est l'argent. Catégorie de la vie là, voilà les critères sociaux. Anao mety zanakan'olo misy vôla, araiky ary izy tsisy vôla fa anao zegny namany amy fô madio. Maro ny olo mikôly aminareo misy vôla, mikôly aminareo artiste malaza, olo mitady interet. Fa reo tsy ka agnatin'ny fôndreo ao tsy de mazava. Nareo diso koa ankamaroazany koa misy edy mety anditiandreo nareo anareo fa litaindreo edy. Ah oui ah oui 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 ireo koa misy moyen rabenareo nareo fa pa fa nefandreo edy. Tsy haiko karakory fahitanareo koragna zegny e, moi j'ai fini parler. Dans la vie là, il faut rester humble, pardon. Za farany raha tsy tiako olo magnano comme ça en fait. Toujours magnambanimbany, oh lamban'olo mitapy 3 jours tsy angalarin'olo, misy lamban'olo, oh zegny hoe. C'est pas grave. Olo misikiny raha tatrany moyen azy. Anao koa matatry mividy lamba telo, efatra, 5 millions FMG, c'est bien pour toi. Au contraire, anao tokony magnano alhamdoulilah, shukra Zagnahary e. Za navita nividy lamba 5 millions ty. Tokony zegny ataonao hoe amaiza bebe koa za, tsy zay fa nareo magnano live, aboaka fa karakory anao nagnefa karakory. Non, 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 c'est pas bon. Amina maraindray nareo misy problème tsy joroanay nareo misy problème. Fa mbola mpana mbola faninareo amin'ny réseaux sociaux koa zegny iangavianareo agnampy anareo. Ha? Raha karakaraha zegny. Nefa leranareo nagnano fiaignanareo oeraoeranareo tsisy olo namanareo tany. Koa tsy reo hypocrite bras droit nareo gauche droite magnaraka anareo ankamaroazany tsy amin'ny fô madio igny. Magnovoa e, magnovoa. Zegny fo raha haiko ambara. Abakeo na misy vôla anao vitinao ambila amin'ny tany io fo. Anao ne mbola mandia tany anao tsy raha mitiliny. Fa maro aminareo zegny matify saigny. Koa fa nanonga succès hely, malaky malaky indesiny aigninareo anao karaha olo titily. Ha? Karaha olo titily. Zegny aviany navy nisy challenge tamin'ny réseaux sociaux ty. Zao za mahazo onogno challenge io. Nisy olona avy nagnano challenge teto naronaro olo nagnano raha zegny page-ndreo za tsy malo amin'olo karaha zay challenge igny zay. Za tsy ary nikoragna raha zay fa niany ty profiter koa hely ivogna zo parce que resaresaka raha be fo le raha. Za tsy malo amin'olo tsy mitaingina avion hosanany tamizigny. Za mahita za tsy nagnano feky, za nizafy. Za tsy malo amin'olo koa tsy mipetraka andafy. Anareo e! Misy raha mety atao challenge, misy raha tsy mety atao challenge ry havako aby e! Atsika ty karaha mouton rodogny fo le raha andalo zay magnano. Ino edy zao ty challenge? Za tsy malo amin'olo tsy mipetraka andafy. Anao aloha no nandeha nipetraka andafy fony anao ta Madagasikara. Teraka tagny anao, vavoninao nilevigny tagny anao, nangery tagnaty kabone miringiringy anao. An? Raha jiaby zegny, niany ty anareo ma mivola. Za tsy malo amin'olo tsy mipetraka andafy. Za tsy malo amin'olo tsy mitaingina avion. Aminakahy zegny izy raha karaha zegny mampitokiky izy aminareo mi-challenge fa aminakahy zegny ça c'est blessant. Aminakahy zegny raha karaha zegny aminakahy hitako non. Za tsy kilakila challenge ataoko amin'ny réseaux sociaux ty. Raha zegny ianareo. Karaha ataon'iran'i Mama Red. Tiako eranany anao koa za koa tsy sanao za velogno. Igny nataoko challenge parce que hira tiako. Fa tsy raha hoe ke hisy olo hi-forcer za ke ataova challenge. An? Hiran'ny artiste koa tiako ataoko challenge, tsy tiako izy tsy ataoko challenge. Za tsy raha hifaindreo. Reo tsy raha magnefa forfait anakahy ka za andeha hagnano challenge isaka hiran'ny artiste zay. Nareo ankamaroazan'ireo artiste aby io anao magnano challenge hirandreo reo tsy magnano anao merci. Je sais pas si c'est manque de politesse de leur part ou bien nefa reo matetiky magnano publication page ndreo niboaka hirantsika vaovao e aza adigna manao TikTok an. Aza adigna manao TikTok amle hirantsika magnano TikTok olo maro na merci tsy azondreo. Ninakahy le ny tiako atao ino hira tiako fô ataoko TikTok. Hiran'i Mama Red araiky igny nataoko TikTok. Hiran'i Mama Red araiky igny koa aza asiagna takandro anao koa ialahy. Voilà igny koa mba nataoko TikTok. Aby koa maromaro koa hiran'ny nataoko TikTok hiran'ny exemple Black Nadia araiky zaza telo tsy mampihintsagna parce que za fa zaza tsôta mba havalako miady aminakahy araiky zegny ataon-tegna. Mais oui fa maromaro ireo artiste nataoko challenge mais za tsy forcegna. Abakô za tsy mila hiragna. Satria maro amindreo mivolagna aminareo oh TikTok TikTok aza adigna amin'ny hirantsika vaovao e na merci fô abakô tsy ataondreo nareo ry. Maro aminareo magnano publication TikTok nareo. Ma izy io selectionner ndreo ny tiandreo atao am page ndreo agny. Anareo igny hiofagna. A! Za ty magnano sitrapo manahiragna anakahy. Koa tiako hiragna ataoko tiktok, tsy tiako za mipetraka. Karaha ataondreo tompony agny mahay mi-selectionne azovy hiran'olo apetraka ndreo amin'ny page ndreo, azovy ny tiandreo apetraka karaha zay koa ataoko, azovy ny tiako atao koa amin'ny tiktok nakahy point barre. Est-ce que azonareo koragna? Haa maro raha hita amin'ny donia ty eh ho zafo. Za tsy mi za tsy ma za tsy mimalo amin'olo an tsy nitaingina avion. Ity fitingainana avion io ma izy io ma nanjary concurrence koa, nanjary competition. Misy olo izy tsy ary nitaingina avion fa izy izy ravoravo izy fiaignanany mandeha tsara eh. Misy olo mitaingina avion fiaignanandreo misapôtipôty tsisy hainao lohany ndraiky vitiny. Anareo zalahy mba mangalangala olon-draha. Misy olo izy hitanao mitaingina avion mandeha Diego Tana wala aty izy mi prefere mitaingina avion miwerawera nefa ndraiky agnatin'ny tragno ao tsisy vary tsisy vary tsisy laoko tsisy hena a miady fombo ndraiky vady vady igny magnegna mitady bazary azonareo koragna donc arrêtez un peu tout ça en fait arrêtez. Challenge karaha zay tsy azoanareo za. Hoe fagnombazaha tsy miady amin'olo tsy mipetraka andafy jamais. Jamais. Izy io koa koa noara nidrika aty koa n'olo jiaby efa nidriky taty tsy ohatry anareo mberinareo mora ma fiainana Madagascar amizao fotoana zao. An? 6000 francs kapoakam-bary. Amberinareo mora. Izy io koa nora nidriky eto olo jiaby fa nidriky. Zegny aminakahy tsy normal. Za tsy mimalo amin'olo tsy mitaingina avion. Za tsy mimalo amin'olo tsy mipetraka andafy. Ala. Ino ma i andafy ty? Ino i andafy ty? Io edy e. Karaha io avy ananareo aby koa lera mandeha Madagascar amindray fagnambaniagna olo fo ataonareo avy. Fôtony baka maro zegny havanareo zegny mahay anareo baka andafy igny mangôrôhôro aminareo hoe magnaja anareo comme il faut. Io e ty, ataova ary, ataova ty, na magnamia toe cadeau tsisy, na anareo mody toe mbelako aminao tsisy, za ty mandeha Madagascar valise naka mipody tsisy lamba. Eh oui, c'est comme ça. Le raha tiako rasaigna rasaiko, za mody aty koa je regarde ce que je peux faire. Fa maro aminareo, nareo na raha raiky, na raha raiky tsy foinareo, na raha maintso tsy foinareo, na raha, anareo amindray avy magnano commande nareo ataova ty, ataova ary, ataova ty, anareo mipetraka fo, nefa anareo andafy eto tsy mahavita magnano zegny amin'olo. Ah oui, nandeha jusqu'à toetry karaha zegny baka tsika ty. Ya. Za misy olo misy lera hitako anareo am réseaux sociaux mivola za ty olo very jery eh ho anareo za ty olo mahery andro olo jiaby ty mahery andro. Izy koa volako aminareo vava be zegny koa nampavantagna ah nareo dôko nety taloha za deuxième ah oui fa vava be nakah io zay tsy aboaboakako fafatany karaha io fogna. Misy boka olo magnaboaka vava be ndreo am raha tsisy dikany. Fa za magnaboaka vava be naka am raha mety agnaboako izy, za koa misy raha tokony defendeko iadivako zo igny vava be naka miboaka. Fa maro atsika am réseaux sociaux ty karaha fa tia fa tia hikapitandriko namagna ndraiky. Tandra attention anareo eh ah. Za koa ne afaka mivolagna zegny eto. Fa za ndraiky am réseaux sociaux tant que olo tsy mikotragna za, za tsy raha mikotragna. Parce que tsy haiko boka raha tokony kotragnanareo za. Ah oui, fa des fois boka olo fa mitady raha problème fo fa karaha ataoko zegny za ndraiky tsy mavozo. Koa vava be fo, ah oui. Vava be zay volaniko koa nampavantagna, za ty donc fa vantagna eh ho za fo, zo tsy niaragna ta l'école, izy io ça fait partie de ton caractère, de ta personnalité. Misy koa ny olo tsy marengarenga eh. Misy olo tsy agnaboloa eh. Dikan'izay ça fait partie de ta personnalité, de ta qualité. Voilà. Bonjour Tsivery mitady, ça va? Oui ça va, bonjour. Merci pour le cœur. Misy zegny olo nataony Zagnahary malemilemy. Jusqu'à izy miala donia aty izy malemilemy, izy tsy mivolagna, izy manginy fo. Misy ndraiky olo papapapapapapa karaha zay ty. Fa attention olo nataony Zagnahary ndraikindraiky malemilemy igny. He! Raha vitan-dreo igny amina marin tsy vitanao. Misy olo mange malemilemy karaha malemy mantsy. Za mi prefere olo karaha za papapapapapa vita eo zigny. Azonareo koragna? Ah, kaza ataonareo zala le fagnambanimbaniagna za tsy mia navy nisy araiky zay nivolagna za tsy mimalo amin'olo tsy nanambady vazaha. Adrako. Adrako. On peut faire ça. Manambady vazaha, c'est quoi? Je sais pas. Est-ce que vous recevez un médaille d'or? Est-ce que nareo mahazo médaille en diamant nareo manambady vazaha en fait? Ino raha indesina amy challenge? Za tsy malo amin'olo tsy manambady vazaha, aza malo aminakahy fa ko vazaha, je te laisse ça. Je te laisse les vazaha gratuitement, oh, gratuitement de ça. Fatima San, bonjour, merci beaucoup pour les cœurs, merci, c'est gentil. Love sur vous, merci, merci. Atsika boka raha mikoragna raha la réalité fo. Za tsy te mandafo olo mitsangana baka, non, non, non. Karaha ataony produit ny fagneva lafiko, za tompony mampiasa izy, hitanareo fagnevako naniry, fagnevako toujours, tsisy raha nataoko izy, izy koa tsy sérum fo marandraigny et puis c'est tout. Voilà. Bonjour Velonarive, bonjour ma belle. Ke za tsy malo amin'olo tsy manambady vazaha. Nareo ma mahazo médaille d'or. Maro ndraiky olo manambady vazaha tiala. Parce que tsy vazaha jiaby zegny hoe tsy makikitry, misy vazaha makikitry. Misy vazaha hanigna ataondreo agnatin'ny frigo comptendreo. Misy vazaha izy vadinao fa tsisy raha vidina aminao. Misy vazaha izy volanao anao vadiko e fa samby olo mividy raha tiany, samby olo mividy hanigninazy, samby olo karaha zegny. Manambady vazaha, c'est pas un honneur, hein? Réveillez-vous en fait. Quel honneur? Izy tianao fa nanambady anao, c'est pas un honneur ça. Tsy honneur zegny aminakahy, za gaga mahita olo hoe ah za tsy malo amin'olo tsy manambady vazaha. Za ndraiky tsy malo amin'olo tsy manambady olo job karaha za. Zay ndraiky ninakahy. Za tsy malo amin'olo koa tsy manambady olo job karaha za, na africain na gasy. Ça reste là. Voilà. C'est comme ça. Mais c'est une question de goût. Fa tsy haiko asa hoe maro baka olo mbala aminay fa manambady vazaha en fait, c'est de la valeur. Valeur de quoi, je ne sais pas. Maro manambady vazaha mitseky oye makikitry lehilahy ty e, oye hanina agnatin'ny frigo ato comptena hanina hoaniko alainy, oye za mandeha amy chronométrena tsy mahazo mampiasa rano may ela. Maro fitarainana avy aminakahy karaha zegny. Tsy mahazo mampiasa rano may ela, oye zegny hoe. Ah oui. Koragna tsy malo amin'olo tsy manambady vazaha. Misy zegny aby. Ah oui. Za tsy malo amin'olo tsy manambady vazaha. Hosanany. Ino raha karaha zegny? Za ndraiky tsy malo amin'olo tsy manambady africain wala olo lehilahy joby. Ouais, parce que pour moi là, c'est mon choix. Fa io ndraiky choix nareo, fa je vois pas c'est quoi l'honneur dedans. Nefa mba maro olo mitaraigny zay mivolagna fa manambady vazaha rô drako na silipo araiky tsy feno vazaha igny amindreo. Manambady vazaha ireo, ah, tsisy hoe ke mba hoe galanterie ty hoe miseky chrono rano aza lanigny e 5 minutes fô anao agnatin'ny la douche ao miraparapa mandeha miseky ary chronométrena. Raha jiaby zegny. Ino ma différence ny manambady vazaha? Tsisy différence. Aminakahy tsy na izy maro amindreo vazaha tsy voavositrika e. Ah oui, za tsy, ah oui. Maro amindreo tsy voavositra e. Moi ma ambelako eo koragna. Ah ah. Koa fa tsy voavositra tsy raha mety aminakahy, c'est quoi ça? C'est quoi? Ah oui. Tsy tsara zegny hoe ah maro taloha teo volako aminareo namagna micontact zay mbola magnano solidarité teo zegny amin'ny histoire ny vadegna namagna. Mayala zaho nalainy vazaha baka agny za navy eto izy i lehilahy mavandy aminany hoe za ato patron za ato zegny hoe za navy eto tamin'ny tragnon'ny lehilahy io fandriagna par terre. Tamin'ny tragnon'ny vazaha ito. Matelas par terre nandriagna. Lehilahy nefa mandefa sary fandriagna complet, lehilahy mandeha mipetraka amin'ny tragnon'olo hafa izy mangala sary alefany amin'ny viavy. Viavy io fa za tojo misy vola za navy teto izy mayala fandriagnanay par terre. Olo tsisy raha. Olo mitouche RSA, olo tsisy situation karakory, izy iny nandeha nandafy viavy io mitsangana baka tany. Navy eto amindray izy vao viavy io, anao miasa, anao magnano permis-nao, volanakahy ampodinao, anao zegny hoe anao koa zao mamelogno antsika ato. Maro zao drako olo manambady vazaha mitsoaka eo. Ah tsy honneur drako e, samby olo amy raha tiany fa k'aza mandafy olo mitsangana ke, oh sambatra viavy jiaby nafariny vazaha, maro mitseky lalandava agnatin'ny tragno ao. Misy amindreo anao na misy problème karakory anao amy la famille-nao na infra tsy ataondrondreo aminao. Toetra tsisy. Tsisy e. Oui, viens. Tsisy drako e. Tsisy, tsisy, tsisy. C'est grave ça quand même. Marina zany. Ah oui, c'est tsy haiko. Tsalitsaly andry karaha igny ndraiky tsy azoanareo za igny. Non, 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 non. Igny tsy mety aminakahy. Za tsy malo amin'olo koa tsy mipetraka andafy. Andafy ty drako tsy paradis e. Maro raha hita andafy ty ato. Olo baka tsy mivolagna ny marigny. Koa jaly andafy ty, misy e. Fa izy io samby olo magnasitriky ninazy. Karaha zegny. Samby olo magnasitriky ninazy fa jaly andafy ty misy. Misy loatra soafy. Fa olo tegna boakanareo za ty e, mais la vie en Europe c'est pas facile. Tsy haiko feky anareo misy papa sauce agny anareo mipetraka vola latsaka fo agnatin'ny tragno fa maro olo eto drako tsy mora la vie ty e. La vie de l'Europe n'est pas facile. Misy baka olo mivolagna hoe ah nareo volagna fiainagna andafy agny tsy mora nefa nareo mbola mipetraka agny. Navy nisy zegny aby tamin'ny commentaire tamin'ny page-nakahy, valiko eto niany profiteko satria azoko onogno le koragna. Za c'est normal za mipetraka eto parce que pourquoi? Zanako tsôta teraka andafy tsisy teraka Madagascar na araiky. J'ai le droit de rester ici. C'est mes enfants quand même. J'ai mis tous mes enfants de reto talaolonakahy angala 20 ans jusqu'à zanako farany 5 taogno jiaby teraka territoire andrô. Comment ça elle peut pas vivre ici? Na za hoe ke mivolagna ke fiainagna andafy tsy mora. Zegny tsy raha ratsy mivolagna zegny. Antegna mivolagna mahatsara ny la France, antegna koa mba voa hoe tsy mora la France ty e. C'est normal. Hein? C'est normal. Fa nareo mivolagna zegny anareo nadignanareo mazava nisy zanaka. Za ma tsy niteraka ho anareo. Iry zanako avenir andreo mberinareo à Madagascar agny. Hitanareo andeha avenir antsiako zao Madagascar agny mety. Za eto za magnano avenir ny zanako eto. Na misy le haut le bas. Za mizaha karakory étude-ndreo qu'est-ce qu'ils veulent faire plus tard. Antegna misacrifier midoko. Ah oui, c'est comme ça. Na hoe sarotro le fiainana eto surtout amizao fotoana zao, c'est très compliqué. Maro aminareo taloha teo, hein? Drako ty mandeha Madagascar, misy vola e. Isan-taogno izy mandeha. Za hitanareo io mandeha Madagascar isan-taogno, oui c'est vrai. Fa nareo boka maro aminareo donc tsary nahazo billet d'avion cadeau d'anniversaire. C'est pour ça que vous-même là, vous êtes jaloux comme ça. Oh, eh, za hitanareo fa trois fois nahazo billet d'avion cadeau d'anniversaire. Aller-retour. Fa des fois nareo tsy mahay fiainagnan'olo, nareo toujours mikoragna. Donc raha tsy fohazinareo azy, za ty matetiky mahazo billet d'avion cadeau d'anniversaire. Oui. Je le mérite. Ah, si vous le méritez pas, est-ce que c'est de ma faute? Eh oui. Olo nitaiza za mbola hagny, bien sûr que je veux le voir. Il y a il est où le souci? Olo nitaiza za à Madagascar fa tsy raha eto. Donc za mandeha mitsidika izy, en plus fa matoe. Tout ça là. Nareo toujours ngengengenge. Ah oui, mety maro ny olo ndraikindraiky mba hifen'olo billet-ndreo mandeha Madagascar fa tsy ambarandreo anareo e. Ireo tia miseho aminareo fa reo fa nagnefa zigny nandeha agny. Ireo mandefa anareo mitsangana. Ninakaby kambarako. Za ty fa trois fois nahazo cadeau d'anniversaire, billet d'avion aller-retour. C'est des caviars qui te font ça, maman. Ah oui, les caviars, ils te donnent ça. Ah oui, c'est cadeau même. Ils te donnent pa, pa, pa. Billet d'avion gratos comme ça. Ça, c'est des caviars. Et c'est pas des garçons princesses, hein. C'est pas des garçons princesses wangoulou, wangoulou. Les Yougos qui dorment au salon, là, c'est pas ça. Les hommes, voilà, les hommes même caviar, là. Ils te donnent pas, oh, voici ton cadeau anniversaire, voilà si. Voilà, sinon, ils vont te donner billet d'avion même. Ah oui, maro ne mitsakaraka problème amin'ny tegna tsy mikotrana, c'est comme ça. Za boka fa zatra. Mais c'est pas grave, fa maro aminareo mahita antegna mandeha mberanareo fa oh, ah, misy vola. Des fois cadeau naka amin'ny anniversaire, navy nambarako anareo, za ty matetiky mahazo cadeau d'anniversaire, billet d'avion. Ça, c'est pas n'importe qui qui donne ça. Moi, je vous dis ça. C'est pas n'importe qui même. C'est quelqu'un qui connaît ma valeur, qui te donne ça même, qui me donne ça comme ça. Ah oui, vous n'avez qu'à parler. C'est quoi même? Bien fa avy amin'ny adresse mail nao fo papapa alors fa quand ah ah maman a six enfants oh. Alors fa tsy tatra anao loso anao. Ah oui, c'est comme ça. Marigna, olobe tegna koa mbola agny sady mbola maty fa maty. Ah oui, dadiko fa presque angala 80 ans hein. Ah oui, tsy maintsy dadako fa tsy eo, dadiko mbola ao kiva azovagna miazator mandeha mizaha. Et puis la plupart de temps olo a miatoko bienaka magnefa cadeau d'anniversaire, tout ça, tout ça. Anareo koa boka tsary nahazo cadeau d'anniversaire plus de 200 euros, c'est pas ma faute. Ah oui, na zay tsy magnambanimbany fa c'est la vérité ka za andeha tsipinareo aminaka helokonareo. Ah oui, des fois za mahazo billet d'avion, ça arrive dans ma boîte mail comme ça, papa papa papa, et puis ah, za tête ah ravoravo mitsindrika tany maiky. Ah oui, olo magnamianao cadeau gratos comme ça, billet d'avion pour l'anniversaire, qui va pas aimer ça? Qui va pas aimer ça? Faut laisser. Ah, je t'adore, ma belle. Oh, merci Velonarive. J'ai vu une question nataonao amin'ny produit de gamme lafoko. J'ai pas trop compris en fait. J'ai pas trop. Ambessa Zamiala, attendez, j'arrive. Coucou à vous. Ah, il est où là? Tu peux ramener la dame comme ça, je vais pour la publicité. Ça va aller comme ça? Oui, attends. Ambesa za hagnano pause publicitaire pour mon travail parce que maro aminareo baka mivolagna: regarde celle-là, elle parle en vidéo nefa elle fait rien. Moi, je suis auto-entrepreneur, je travaille de chez moi, donc je vais faire une pub, voilà, une pause publicitaire pour ma vente. Regardez, pour ma vente de gamme. Regardez mes cheveux, regardez, attendez, je vais montrer parce que j'ai mis élastique là-bas. Regardez, vous voyez un peu mes cheveux? Vous voyez un peu? Tsisy raha nataoko izy ty maraindraigny à part un peu de sérum et puis c'est bon. Regardez, regardez. Anareo mbola tsy dividy, aza tara e. Voilà, aza tara. Voilà, merci. Voilà, avako ato e. Merci. Donc voilà, moi je vous montre parce que elle a pris la gamme kératine à l'huile de coco. Donc atsika io hagnano publicité zegny alohany za hialanareo. Ah oui, za mikoragna fa quand même je dois aussi faire ma pub sa karako. Ah oui, je dois faire ma pub, pardonnez, azazavagna kibony boaka, désolé. Donc voilà la gamme chez Mama na six enfants, chez Aïkala Mode, chez Mayala. Je vends les soins de cheveux. Maro nareo mbola magnontany amin'ny commentaire hoe zoma produit midéfrise fagneva. C'est pas des produits qui font le défrisage. Ty tsy produit magnano lissage. Anareo, za koa magnazava, écoutez attentivement, s'il vous plaît. C'est des produits en fait, ataoko amin'ny teny gasy tsara karaha igny, mazava aminareo tsara zegny le raha. Izy ty produit mampatsara volo. Raha ohatra fagnevanao tapatapaka, premier, fagnevanao roboka ny couleur, fagnevanao roboka ny défrisage vidinareo amin'ny magasin chinois na magasin africain. Raha ohatra fagnevanao maiky loatra nataonao lissage, tsy hainao mikarakara izy, tsy hainao io produit ilainao amin'ny lissagenao, na fagnevanao zegny fa maiky vraiment, fagneva maiky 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 karaha de la paille, hitanareo paille zegny karaha mofo maiky magnano kri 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 karaha igny. Mety aminao zegny le produit ty. Izy ty zegny ataonao amin'ny fagnevanao. Traitenao fagnevanao aminany ty. Ino motivation anakahy naviany za nivarotro izy ty, za nagnambela tout ce qui est habillement parce que za tompony mampiasa produit io bientôt 3 ans. Nahitako résultat ary hitanareo jiaby fa fagnevanakahy naniry. Anareo vao fa ah, fagnevanao naniry maela e, fagnevanao grâce à ces produits. Za mampiasa izy ty, za nahita changement aminakahy tompony, zegny naviany za ni se lancer, même si c'était pas facile de se lancer. Voilà. Za zegny ni se lancer. Nagnano essai zegny za, zahavako ça marche. Vous comprenez un peu. Zahavako misy mividy. Za baka izy koa zegny produit karakara ty zegny atao amin'ny fagneva na atao amin'ny hegny, raha koa tsy ni-essayeko za tompony, za tsy tiako mandafo izy. Pourquoi ataova? Mino antony? Parce que izy koa amina marais misy problème anareo produit igny, za fony azon-draha igny. Premièrement zegny, za zegny manjary mahazo retour négatif de votre part. Za manjary mahazo côté négatif. Ah, produit Mayala nandroboka fagnevako. Oh, produit Mayala nanapaka fagnevako. Parce que produit tsy nampiasaiko. Fa ty produit nampiasaiko. Voilà, fa 3 taogno e. Fagnevanaka naniry fa tsy nitapako zava izy teo taty izy io nay aty. Ary izy ty mahay mbelako fa hay niry fo baka izy ty ho hitanareo. Karakara zegny. Fa nareo misy mbola mata izy ma produit midéfrise fa adrako mba tandrigny eh sakoragna ry avako aby e. Produit mitravailler soin cheveux. Mitravaille amin'ny fagneva maiky. Fagneva roboka couleur. Misy olona avy aminaka za ty zatra perruque adrako. Perruque io mambelinareo amin'ny lohanareo du 1er janvier au 31 décembre. Perruque io koa mety adosinao anao magnano soin ny cheveux nao e. Parce que la vie, c'est pas perruque, hein. Ah, je suis désolée. Tsara magnano perruque anareo, c'est bien. Fa fagnevanareo koa tsy maintsy coupenareo fagnevanareo naturel. Anareo ny misy fagneva naturel agnatin'ny perruque io. Tsy maintsy travaillenareo fagnevanareo zegny mba hoe pour que ça ino zegny résultat azonareo aminah nambarako tsara izy hitanareo io e. Vous voyez la brillance? Ça brille les cheveux. Le cheveu très doux. Anao zao caressen'ny lehilahy fagnevanao na izy tafandry mieritro. Tandis que anao tsy kopoko fagnevanao tagnana natsofinao izy kenkinao tavela ho. Tsisy soin zegny le fagneva. Anao zegny ma souplesse comme ça sur tes cheveux. Zegny résultat ataony zo. La souplesse, l'éclat de votre cheveux, voilà, l'été arrive, fagnevanao amin'ny soleil ça brille, hein? Fagnevanao mijaly maniry, maniry, pellicule adosony, hein? Réguler ny pH neutre ho an'ny amin'ny tany misy anareo asa misy calcaire ranonareo, ça travaille, ça fait tout ça. Fagnevanao na frisé, na crépus, na bouclé, peu importe. Mety aminazy io parce que c'est des produits sans parabènes, sans silicone, sans sulfate. Adapté amin'ny fagnevan'ny tsaiky koa izy hitanareo io. Na ny tsaiky mety atao zo, c'est pareil. Ke anareo navy nagnontany za ino mahaviany zo misy couleur boîte aby io anareo taminaka. C'est quoi qui différencie les couleurs, pourquoi misy couleur jaune, misy couleur verte, misy couleur rose, parce que aviany raha midifférencier zo raha tsotra fo. Les mélanges agnatiny fo. Les mélanges agnatiny fo zegny midifférencie. C'est tout. Mélange agnaty, ça veut dire araiky ty zegny à la kératine et à l'huile de coco. Za nampiasa azy ty, c'est très très bon. Ah oui. Za zegny magnova couleur tout le temps parce que résultat mitovy. Misy boka anareo avy avoka mahela za nangala araiky verte, za zo koa mila mangala araiky verte, tu es obligé. Tu peux essayer toutes les couleurs. Ça reste les mêmes résultats sur tes cheveux. Tsisy fivoahany, les mélanges fo miova hoe araiky à l'aloe vera, araiky huile de ricin, araiky ary figue de barbarie, araiky collagène. Mais résultat pareil. Na ataonao le jaune fagnevanao, na ataonao verte, na magnova isaka teteka anao, mety fo aminazy ty. Résultat araiky. Fa raha nambariko anareo masque. Masque-na nambila elaela amy lohanareo. Za mi-insiste amy raha zegny. Parce que tsy izy ambelanao une heure de temps, ça va faire le travail. Nambariko anareo ny ataoko aminany io volaniko indesiko mandry le masque. Ataoko fognosiko lohako indesiko mandry kiakandra za magnadoso izy. Koa tsy misy boka ah non za tsy madigny raha ela karaha zegny. Ambila minimum 3 heures. Minimum 3 heures. Voilà. Minimum 3 heures izy ambelanao amy lohanao, c'est bon. Fa izy koa na ah une heure de temps, pardon, hein, tu gaspilles les produits pour rien. Ah oui, autant que c'est dire la vérité. Vous gaspillez les produits pour rien comme ça. Minimum zegny ambelanao 3 heures, 4 heures, soit indesinao mandry, igny tsara. Kiakandra anao manasa izy, voilà, séchenao fagnevanao izy mety tsara amindray, alainao amindray séruminao ty. Atsika peut commence par étape. Première étape, tu prends le shampoing, 500 millilitres. Shampoing 500 millilitres. Alainao izy, sasanao deux fois, fagnevanao aminany vita. Tu prends le masque, 500 millilitres aussi masque naty. Alainao masque. Diviser-nao fagnevanao. Ny fomba fagnanaovako volaniko aminareo a, aleoko fagnevako diviser-ko amin'ny fagnity, soit ataoko quatre zegny izy, ataoko lastique, aleoko amindray zegny ataoko karaha io. Ataoko amin'ny tout bien agnatin'ny didin-doha agny, après zegny ajotroko jusqu'à amin'ny tendrony, ataoko karaha igny, vous voyez, ataoko karaha igny, après ataoko karaha igny, ampidiriko tsara zegny pour que le produit pénètre en fait. Igny zegny izy aholoko, mandeha koa za amin'ny fagneva faharoe comme ça. Vita jiaby, ahariko amindray fagneva jiaby igny, fognosiko amindray, indesiko mandry. Finalisation amindray zegny, appliquenao sérum, 100 millilitres sérum ty. Appliquenao sérum un peu sur ta main, tsy mila be e, izy io très concentré. Zay avy anareo ka hagnano boadika boadika boadika, ça sert à rien nareo ndany raha nareo. Tu prends tic tic un peu, malaxenao izy amin'ny tagnanao, tu pars comme ça. Tak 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 tak. Ataonao karaha igny, atsofotronao tagnanao agnato, ataonao karaha igny. Karaha nataoko maraindraigny, za hitanareo tsary nagnano brushing, avako ato mahavita mi témoin. Tsary nagnano. Zany fô maraindraigny sérum hely fô ataoko karaha igny papapa vita. Vita igny e, fa anao koa après te hagnano brushing, c'est toi qui vois, te hagnano lisseur anao tompony mahay. Fa sinon, tsy mila be ny sérum e. Ke anao zegny mangala azy ty ireo telo miaraka 40 euros, satria mbola misy aminareo magnontany za amin'ny IMP, ohatrino ma jiaby miaraka dra fa 40 euros nambarako anareo hatrizay, 40 euros tsy miova. Ya, misy ndraiky izy ty tany hafa nareo lafolafo, misy olo vao maka mayala ko mangala telo io 90 euros à La Réunion. Ah, c'est à toi de faire ton calcul. Soit anao mangala 90, soit anao mangala izy à 67 euros aminakahy ty, anao miéconomiser presque 20 euros et quelques, c'est toi qui vois. Fa aminakahy izy fa karaha zay prix nazy. Mampatsara volo fa tsy hoe ke andeha hagnano défrisage fagnevanareo, non. Maro fagnevan'ny viavy tsy araka andreo zegny magnano soin, manjary tapatapaka, manjary maiky, manjary surtout fagneva atao couleur. Tsy mety iraignana hoe ke ah za tsy mijery, tsy ataoko soin. Evanao tapatapaka tapatapaka tapatapaka. Est-ce que azonareo koragna? Zegny ry avako aby e, voilà la gamme, la marque Rose Bay. Ty ny niavako ato e, izy mahay raha tsara izy nangala izy ty. Zegny edy raha ambarako anareo. Anareo mbola misalasala ndraiky misalasala fo fa ninay ato aniry fo. Fa maro commentaire ho an'izay tia za témoignage namagna amin'ny page Aïka la mode, zahavanareo agny. Maro témoignage nisy nangala sary fagnevandreo avant ndraiky après, vraiment hita misy brillance qui sort fagnevandreo, voilà, malemy fagnevandreo, doux fagnevandreo fa tsy maiky na anareo magnano perruque. Il faut prendre soin de vos cheveux, c'est important. Azao vola hagnano perruque tsy anasa fagneva. Sasanao fagnevanao, ataonao soin, eo koa anao manaro. Eh oui. Eh oui, c'est 40 euros. Donc frais d'envoi nareo fa hainareo fa tsy amy charge-nakahy, sinon je gagne rien. Donc par rapport amy ville misy anareo, les frais d'envoi koa nareo français misy carton à la poste là maintenant ny nataondreo agny 10 euros 50, anao koa France métropolitaine 10 euros 50, 3 qui jusqu'à 3 km ampidiriko agnaty ao, alefako aminao agny. Koa anao Mayotte, La Réunion, c'est 27 euros 25 frais d'envoi, c'est pas à ma charge, pardonnez. Voilà. Au moins fa za tsy magnano livraison à Mayotte à Chiconi. Nefa momba ny akao nareo mila produit naka mitadiava adresse à Mamoudzou. Je tiens à préciser ça. Pardonnez hein, parce que nisy raha nandalo fa hitanareo, ça m'a énervé, ça c'est voilà, j'ai pas aimé. Voilà. Ke tsy koragna mandefa nareo drako ambela koa za mako commentaire anareo après nareo iala za to boka tsy eniky namaky. Fôtony nareo napaka inspiration anakahy za ka mako commentaire nareo comme ça. Mbola tsara tsiketraky e. Fa isa maheno tsara zay. Merci. Tu baka réseau ny shaposhapo. Eh oui. Zay avy ambelako tsy regninareo za très propre zay tsy afozako anao. Merci beaucoup. Coucou Irène. Zay mahatonga ireo lera marary mangataka tolon-tanàna. Ah oui, c'est grave hein. Za koa be gaga amy raha nataony laolo igny. Raha nataony laolo, ah oui. C'est grave quand même koragna Smaïven, je suis désolée. Voilà, j'espère Smaïven anao koa mahita vidéo naka tsy alainao amy lafiny ratsy. Parce que mba magnapodipody saigny. Des fois boka olo koa tsy ampodinao saigny ireo tsy tontotry. Izy koa anao olo misy jery anao mangala izy amy lafiny tsara parce que c'est juste un petit conseil. Oh lamba 3 jours mitapy tsisy mangalatra, ça ne se fait pas ça. Je suis désolée. Le fagnamboniagna tegna aloha tsy mety satria tsisy olo mahay ny amare. Exactement zegny hafatra anakahy tony e. Tsisy olo mahay ny amare. Niany Zagnahary nagnamenao potraka vola comme ça, demain il peut t'enlever ça, pas anao amizay ndeha tsy akaraka olo. Misy bakao olo kofa nisy vola ireo mirafy olo, magnano tsinkôlikôly amin'olo tsisy raha, mitady olo misimisy raha. Zay ndraiky eto fo mizaha e. Tsiketry qu'on comprend. Ah oui, Luna Cruz, bonjour, t'as totalement raison. Merci, Gas Kafrine, bonjour, Mayala Fananjary concours baka izy ty. Nisy araiky zay taloha teo, izy nividy iPhone 29 millions, nampibiagna magasin izy à 19 heures. Et puis Smaïven koa nagnano. Ah, ataondreo ko alô fo, aza mitrehitre aminay eto koa fa marary e. Ah, fiangaviagna partout nefa werawera, c'est ça. Après misy olo amindray magnamena anareo tsigny, anareo magnano werawera, après amindray miangavy zay hefany ro. Anareo amindray avao fa olo aby raha reo tsy ratsy fagnahy fa le mentalité ataonareo amin'ny réseaux sociaux, igny avian'olo magnano karaha zegny aminareo. Le werawera tsy de magnino fa ny magnambany olo tsy mety. Tegna tsy tiako zigny e. Ah oui, c'est pas bon. Berizik la Blanche, bonjour. Koragna marigny raha volagninao zegny. Merci Neva Mirina. Coucou Rosa Lebeau, comment vous allez en Belgique là-bas? Raïssa Anissa Zé Koragna Velou, merci. Ange Gabriel, bonjour madame, tu as raison, bien dit. Merci. Zanaka papako anao ndraiky mahay mikoragna en même temps misy raha mampitokiky. Eh oui, za koa toujours mampitokiky fois, c'est comme ça. Comme koragna trop sérieux, c'est pas bon. Honorine Meva, bonjour madame, bonjour madame. Josea Razafindrakoto, bonjour ma belle. Marigny mihitsy zany ma belle, merci. Patricia Mamoudali, coucou, encore nareo Strasbourg agny. Voilà ma soeur, le raro marary mangataka e date werawera à côté de la plaque, sérieux. Eh oui, eh oui, eh oui. Tianjama koa misy hira mivolagna zay. Oui, zay koa volako taminareo Tianjama tompony hira fa après Sheila nagnano remix nana amin'ny hira igny. Donc voilà. Mais c'est une belle chanson hein. Izy nivolagna amy la musique nany igny hoe olona tsendriky hitandreo izy, tsendriky hitako izy olo misy vola izy misy saodiny fahignina izy. Voilà. Tsendriky hitako izy olo misy vola izy tsy nitomoagny. Raha karakara zegny. Fa kazandesigny magnambany olo zegny la musique igny. Tava raha tsara fo izy niaigninao izy fa kazandesigny izy magnambany olo. Zegny hira zegny tsara hira igny. Afapo zay tamy Wawa tamy samedi ta La Réunion belle. Ah ma chérie, fa hainao Wawa maître Konka, c'est comme ça guitare miankiny ma belle hein. Ah oui. Marigny loatra belle, tegna guitare miankiny. Ah, mandria amindray belle mangala repos. Ah oui. Alany la musique reo tsy tantiko. Ia misy olo tia artiste fa reo alany la musique. Ah oui, c'est vrai. Misy olo tia ho artiste fa tsy tia la musique. Anjaranareo manohy izy, c'est vrai ça. Laetitia, coucou ma belle, marigny alany la musique fa ataondreo forcé feky feondreo amin'io tsisy raha pare. Za zao volagna raha ataondreo jalouse reo, moi za tsy jalouse anareo, za tsy tia ary miaraka amin'ny artiste c'est pas facile, surtout en tant qu'artiste tsy mora. Fa za fo mivolagna un vrai artiste tsy mavozo mangala micro na tsisy DJ afara. Voilà des vrais artistes, c'est tout. Anao ndraiky tsy artiste fa anao agnaboloa e, tellement tondranao marigny. Io baka fa personnalité naka. Solange Talata, marigny raha volagninao zegny zandry e. Merci beaucoup Solange. Bonjour Chivermitad, bonjour. Tu as raison, merci. Bonjour Fatima, merci pour le cœur. Velonarive, bonjour ma belle. Bonjour, koragna zegny e, tsy mimalo amin'olo manambady vazaha. Eh oui, navy nisy challenge hitako nagnano zay. Za tsy mimalo amin'olo tsy mipetraka andafy. Izy io volaniko challenge io, tsy challenge jiaby zay raha mety atao copie coller. Karaha ataony challenge io za tsy nagnano. Za tsy mimalo amin'olo tsy manambady vazaha ro tamizigny. Za tsy mimalo amin'olo tsy mipetraka ino challenge karaha zegny. Za tsy ndriky olo nanambady vazaha nahazo de quoi, nahazo hommage de diamant ou je sais pas. Za tsy mimalo amin'olo tsy mipetraka andafy. Anao niany fo nipetraka andafy. Anao taloha tagny nangery tamy kabone ringiringy. Niany nareo tsy mimalo amin'olo tsy mitaingina avion. Zegny aby hitako agny. Adrako. Oh, akanjo e. Ino ma dika, ino ma différence ny manambady vazaha ndraiky gasy? Eh, nareo feky drako mahay ino valiny fa karaha ataoko baka na manambady vazaha anao na manambady gasy anao izy io lehilahy raiky fo. Fa samby olo amy raha tiany. Point. Fa misy olo mbola mefa manambady vazaha dila valeur nefa maro vazaha makikitry mampijaly reo agnatin'ny trano jusqu'à reo miseka ary chronometrena 5 minutes de l'eau chaude. Ah oui! Soldat de Dieu non Big MJ fa troisième nagnano ah reo jiaby baka fa mbilamiko aigna ry za fa tsy mitandregny hiran-dreo io ah koa fa trop warawara fa tsy mitandregny tsy akaraka problème amin'olo tsy mikotra zegny baka. Maro oloben-tegna koa mbola agny antegna mandeha mamangy surtout reo koa matoe. Eh oui ma belle ah, dadiko fa matoe ah, oui, c'est comme ça. Jerintegna agny fo makory matao zanaka ty tsy maintsy eo koa besoin tegna et tout et tout. Mboarigny feky saigny. Mais ma chérie, ma chérie, ma chérie, Velonarivo, belle à l'huile d'avocat. Il y en a à l'huile d'avocat, ma chérie. Coucou Kadria. Velonarivo, il y a à l'huile d'avocat pour ça. Coucou Kadria. Kadria. Karakory marigny ma momba ny livraison-nao ta Mayotte tandraraiky? Ay, anao ma tsy naharaka zegny? Si, si, si. Ny biafinay enquête et tout, Roger mbola magnano enquête pourquoi reo nangala vola taminazy. Si, si, si. Mbola miambigny suite-ny baka za io. Fa volagnin'ny la poste normalement tsy tokony nagnefa. Fa igny zegny le la poste à Mayotte mihitsy zegny ni-imposer zegny hoe izy magnefa droit igny ta Chiconi. Nefa za ty mandefa colis Mamoudjou, tsary nisy nitadiavandreo taxe. Tsara. Fa sambany za nandefa Chiconi baka igny, c'est la première fois za nandefa miviligny Chiconi. Za tsy raha mahay Chiconi misy olo mahamay karaha io. Kôkô minafiky misoalata jusqu'à la poste. Ah oui. Igny zegny tsy haiko fa za vao la poste vao maka normalement elle doit rien payer. Fa izy nagnefa 15 euros nangala raha anany. Voilà. Ireo amindray vao aminany volagna ampodiana aminay eto fa vola namianao ty tsy andeha aminay fa andeha amin'ny fanjakana kely fanjakana. Io raha sainao reo mipetraka. Fa zay mbola miambiny fa de nino enquête est ouverte. Za nahazo mail comme quoi enquête est ouverte. Donc on attend. Voilà. Ah raha karaha koa tsy signaler-nao arô tsy raha vola aminazy io, il faut signaler. Il faut signaler parce que tsy normal olo fa magnefa boka aty, faut pas exagérer comme ça. 15 euros c'est 15 euros hein. Ah oui. Hein. Et karaha zay zo kadria nareo mbela koa bisous bisous, bonne semaine, bonne journée. Olo travail, olo koa fa ina bon appétit nareo. Ya, za ty kajo ankilan'ny levier-nay eto. Anareo mahita levier-nay fo ato. Anareo mahita levier-nay fo to raha toky kavako ato za. Ah, mahita levier-nay fo dako eh. Anareo za io mal question anareo ela anareo magnontany za io baka heureusement zy tsy adino. Misy anareo mandeha amin'ny commentaire, fais attention anareo ndraiky commentaire nareo misava vitika ty hoe. Anao mambiagna mody, aia marô tsy akaby io. Anareo. Fahitanareo za zao ty za nandeha ke tsy haiko entany misy ny zanako tsy en sécurité. Vous pensez za ty na mandeha voyage je pense d'abord aux sécurité de mes enfants. Anareo zao koa nahita za nandeha tsy nitondra ny zanako, faut plus poser la question. Voilà. Kaza magnontany za aia ma za zanako en sécurité à 100% za miala tany misy za. Et puis ry antegna ray aman-dreny ty des fois on a aussi besoin de respirer. Asa azonareo koragna. Aia ma rô tsy akabo nambelanao aia? Imbiagna manao mody ah. Vous n'êtes pas sérieux là? Za na mody demain ou après demain même dans 10 ans il a fait quoi? Za io ma amin'ny tragnondreo fa et puis qui? Qui m'a invité? Olo hafa mi-invité ça c'est vous même miasa loha amin'ny tany misy anao. Moi je comprends pas ça. Mivolagna za sarotinay, tsy saroty fa fomba fivolagnanareo j'aime pas ça. Aia ma ry zanakanao? Ireo mba nambelanao aia? Adinanareo ma baba ry zanako misy baba. Za ma nagnamboatra reo tamin'ny kakazo. Hein? Iry zanako misy baba ary makarakara zanaka, un père très responsable eh. Za mipokotratra amizegny. Un père très responsable. Si j'ai besoin il prend ses enfants, c'est comme ça. Izy mavita mi-gérer magnatriky ireo l'école, magnino jiaby mandoky, tsisy problème. Ay, za mbe nareo mandeha ke organisation tsy vita iry zanako tsy en sécurité. Qui va faire ça? Hein? Une mère, hein? Une mère consciencieuse, une mère matsapa, toujours magnano raha toujours à l'avance. Hainareo depuis quand za mi-prépare andeha ty? Nareo mbela koa. Veloma zegny. Ampo mandi ampo amponareo agny anareo mieritreritra. Karakory koragnanakahy zegny. Za mandeha iry zanako tsy very amy babandreo. Hafa baka olo zegny ke ah nandeha tsy hay nahita za io samby mbola mijery ne. Misy olo reo mandeha reo mahafotrika zanakandreo à n'importe qui. Jusque amindreo zanakandreo agny misy problème, oh zanakandreo nitosy raha may parce que tsy zanako tsy ambelako amy n'importe qui za mandeha.